Sabotsy voalohan'ny volana aogositra taona 2024 misondranao hatrany tompolasy tompokavavy mbola miara-dalana aminay amin'ny fahitalavitra matv amin'izao alina izao amin'ny alalan'ny fampahalalam-baovao tolotra antsika ary ny araba ary asenam-panazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Toy ny mahazatra dia mbola niako ny coronavirus hatrany nentsika manomboka ny fotoana amin'ity ariva ity. Ny ampiraindray ireo olona lavon'ity aretina covid-19 irity teto amintsika tanga vaovao misa 5,700 kosa ny voatilo omaly ary 2,700 no sitrana ny ny avy hatrany ary miaraka amin'ny profesora Vololtina Anta. 5,700 anisan'ireo tranga vaovao voatilo mitondra ny tsy mikaretina coronavirus indray tamin'ireo fitiliana natao. 2,700 no sitrana somatsara ary ny forme grave dia ny ampy 20 isa ary amaranantsika azy amin'ireo talemarika vaovao misongadina dia nisy iray ny lavon'ny vananaretina covid-19 notsaboina tao amin'ny hôpitaly Joseph Aravoangendrena Valina. Makasika izay resaka covid-19 izay hatrany dia vaovao tsara kosa izy ity. Tokantrano miisa 2,000 eto Antananarivo renivohitra no nisitraka voalohany ny fanohanana ara-tsakafo avy amin'ny fitondram-panjakana amin'ilay hetsika sosialim-bahoaka. Io maraina io no tanterahana tetsy amin'ny Malakamba ny fanombohana ofisialy ny fizarana izay nitarihan'ny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina. Nandritra ny fandraisam-pitenenana ny filoha no ilazany fa ekena ho izy fa misy ny maty betsaka vo fa betsaka ihany koa no sitrana amin'ity valinaretina ity. Miondrika eo anatrehan'ireo lava isika ary mivavaka ho sitrana somatsara ireo marary. Mandalo ihany izao valinaretina covid-19 izao ka tsy tokony ho kivy isika fa ny firaisan-kina no ahafahana mandresy ny covid-19 hoy ny filoha Andrinirina Rajoelina. Ahitanareo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro moa toy ny menaka, paty, siramamy ity finosana hetsika sosialim-bahoaka izay nozaraina tamin'ny ity androany ity. Mbola makasika izay sosialim-bahoaka izay ny vahoany Nosy be kosa indretsika amin'ity fanadihadiana manaraka ity. Tokantrano avy amina fokotany 270 no nahazo fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana tao Nosy be nandritra ny fandalovan'ny filoha tany antoerana. Mitatitra ny vaovao Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Ny tolakandro ny 3 Jolay 2024 dia nanolotra fanampiana ho an'ny mponina tao Nosy be ihany koa ny filoham-pirenena nandritry ny fandalovany tao antoerana. Tokantrano avy amin'ny fokotany 270 no nisitraka fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana tao Nosy be izay ahitana vary ray gonjy, menaka 2 litatra sy siramamy 1 kilao. Atsapan'ny mpitondra ny fahasahiranana miatrika ny voka-dratsy sy ny covid-19. Tsy mamely irery ny vahoaka ny mpitondra hoy ny filoha fanombohana iantsy arak'izany ny fizarana tao Nosy be. Tokantrano iray tapitrisa maneran'ireo tanàn-dehibe amin'ny faritany ihany koa no nisitraka io tohana ara-tsosialy io araka nambarany filoham-pirenena. Tonga eto androany very ny olana misy eto Nosy be ka hoan'ny eo ianao Andriamatobe ny tanàna ny fizarana tsy androany ihany akory. Zay efa nahazo tsy mahazo tsony, zay mbola tsy nahazo dia mbola omena. Zay zany ny zavatra misy ka dia akinina amin'ny be ny tanàna ny tompon'andraikitra Isa-Tsokajiny eto anivon'ny commune, eto anivon'ny fokotany maromaro eto Nosy be hatrany Jamanjary, hatrany amin'ny fokotany maro isan-karazany ihany dia ho avy ny fizarana ny fanomezana. Izay ny tonavana eto fa dia mirary soatsika rehetrarehetra mila miara-miatrika isika amin'izao vananaretina tonga eto amin'ny Nosy be izao. Ankoatran'izay dia avento moa zay dia no tanterahana tao amin'ny kianjana ambody voanio Nosy be ny fizarana ka nanaja ny elanelana 2 metatra isan'olona ireo tonga nandray ny fanomezana. Araka ny fanampanantenain'ny filoha Andry Rajoelina nandritry ny fandalovany 2 andro lasa izay dia tonga tao amin'ny centre hospitalier de référence du district CHRD Nosy be ihany koa ny fitaovana fanaovana radiologie numérique. Efa tamin'ny taona 7,900 tany ho any ny fitaovana fitarafana ampiasaina ao an-toerana. Efa tsy mahavita ny asany ara-dalàna intsony arak'izany ny fitaovana. Tena ilaina amin'ny fiatrehana ny aretina covid-19 ny radiologie numérique ahafahana mamantatra raha toa ka efa nakasika ny tratra ny marary ny tsy mikaretina na tsy. Antony nanaovan'ny filoha laharam-pahamehana ny fampitaovana ny hôpitaly. 3 andro taorian'ny etsidian'ny filoha ny hôpitaly Nosy be tonga ny alakamisy 3 Jolay ihany koa ny fiara fitaterana marary nampanantenain'ny filoha.
Anisan'ny nampitaraina ny mpiasan'ny fahasalamana ny tsy fampiny fiara ilaina mitatitra marary sy vezivezena amin'ny asa fitsaboana. Anisan'ny ilana fiara ny fandehanana manao fanaraha-maso ny fivoarany toe-pahasalamana ny mararin'ny Covid-19 mbola manaraka fitsaboana ny an-tokantrano. Mbola hisy ny fiara tsy mataho-dalana izay efa misy ireo fitaovana famonjena marary ihany koa ho avy ho fanampy ny efa natolotry ny filoha. Nambaran'ny filoham-pirenena fa ho avoazina tanteraka ihany koa ny CHRD eto Nosy-be. Toerana anisan'ny mahasarika mpizahan-tany maro i Nosy-be ka mendrika asiana toeram-pitsaboana manara-penitra hoy ny filoham-pirenena. Vaovao anivon'ny zandarmeriam-pirenena kosa indray efa andalam-pasitranana avokoa ireo zandary nitondra ny valinaretina Covid-19 hoy ny sekretara-panjakana miadidy ny zandarmeriam-pirenena mitatitra ny vaovao Lova-Ramanantsoa Mamy Rasamoily. Efa andalam-pasitranana avokoa amin'izao fotoana izao ireo zandary hivoan'ny coronavirus araka ny nambaran'ny sekretara-panjakana amin'ny sahanany zandarmeriam-pirenena ny jeneraly Ravalomanana Richard. Raisy isan'ny miady mafy satria hiaran'ny fahasarotana ara-pahasalamana na tratrany forme grave. Zay zany natao hiady amina fahavalo. Ny fahavalo atrehanay amin'ny akapobeany zany na dahaly io na iza io hatram'izay dia zavatra manatsaina mety afaka manova ny stratégie zay ataony. Fa le coronavirus zany dia na dia hoe mampatahotra zay tsy hita maso dia tsy misaina tsy manatsaina ny coronavirus. Zany hoe tokony azo resena zany ny coronavirus. Coronavirus dia tsy maharitra mandrakizay fa misy fempotoana ny iainany. Azo resena zany io. Ny tao ambositra 507 mahery kely 327 zany ny tao dia mitenenina aminareo nisy ny nodimandry aloha ny anay le jeneraly nisy nodimandry izy iny dia fa ny sisa zany zao efa andalam-pahasitranana ray fotsiny zany sisa zao ny cas grave ny anay amin'izao tsika miteny zao ray sisa ny cas grave fa nanamarika ny androandroany ihany koa ny fanolorana galonany colonel Ranevson Julien chef de service stratégie et organisation eo anivony isapandrara miady amin'ny asa fampioroorona lanonana fohy nefa manana ny lanjany izay nitotsaina tetsy amin'ny hibiraoan'ny sekretera-panjakana amin'ny sahanany zandarmeriam-pirenena etsy Betongolo. Noho ny fahamendrena ny nahazonyity colonel ity izao maro-pakasitrahana izao ka ny akaran'ny grady. Raisina avokoa ny olona rehetra tonga manatona ny centre de traitement Covid-19 etsy amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fantanjahantena Mahamasina rehefa avy miaona amin'ny dokotera izy ireo vao mahazo ny toromarika mifanaraka amin'ny toe-pahasalamany fanadihadiana iarahana amin'ny vola ravoavy sy tsiry Rakotoarson. Efa mipetraka avokoa ireo rafitra silamina ahafahana mandray araka ny tokony ho izy ireo marary manatona ny centre de traitement Covid-19 ao amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolotsaina etsy Mahamasina. Vao tonga eo ampidirana ny marary dia misy ireo tompona ndraikitra manoro ny tokony atao toy ny fanazatana sy ny toerana tokony ale. Raisina avokoa ny olona tonga manatona ny CTC-19 ao Mahamasina. Rehefa avy miaona amin'ny dokotera kosa izy ireo vao mahazo ny toromarika mifanaraka amin'ny toe-pahasalamany. Misy kosa nefa ny miaramila manara-maso manokana ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana toy ny fanajana ny elanelana iray metatra. Tsy mandaa marary rehetrarehetra dia marary rehetrarehetra dia tsabonay fa misy arakaraka n'le marary zany atao ny interrogatoire araka ny dokotera dia arakaraka an'izay décideny hoe na le olona misy hôpitaly na tsy misy hôpitaly le olona izay tsy mandaa marary dia arakaraka ny andrasanay marary eto dia décidé zay hoe misy ny traitement à domicile arakaraka le signe présenten'le marary dia misy ny traitement ato amin'ny centre. Le traitement ato amin'ny centre dia arakaraka le tan'le marary fa mila oxygène izy dia efa misy box manokana an'izany ao amin'ny ato amin'ny centre. Dia ny traitement domicile kosa raha tsy mila oxygène le olona fa miprésente signe fa confirmé dia miaina fanafody tsara zazy dia traitement domicile le izy fa mila respecter les gestes barrières rehetrarehetra sy le fanaovana aritava le rehetrarehetra. Natao zao lamin'izao mba hanafanganana ny fandraisinareo marary sy amerana ny fifindran'ny hivalanaretina.
Makasika ireo miaramila mpitsabo etsy amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena dia misy ireo tsara sitrapo zay miara-miasa amin'izy ireo nanolotra fakasitrahana sy fitaovana fiarovatena ho an'ireo mpalatsaka sitrapo misa enina ary miasa etsy amin'ny plateforme nationale de gestion médicale etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina ny ministeran'ny fiarovam-pirenena vola ravoavy sy tsiry rakotosa. Enna menada reto mpilatsaka sitrapo miasa ao anatin'ny plateforme nationale de gestion médicale ety amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolotsaina mpamily mpikirakira ny lafiny informatique ary opérateur de saisie no asa tanterahan'izy ireo nanolotra fankasitrahana sy fitaovana fiarovatena ho an'ireo mpilatsaka sitrapo ireo androany ny ministeran'ny fiarovam-pirenena ny général Gérard John Sederanirina mpandrindraka be ny ifitoerana sy ireo alehibe isan'ny tokony miasa ao no nanolotra izany. Nandalo teto ny lehibe isan'ny mbaratongany dia naniraka ny tenanay zany sy reto mpiara-miasa rehetra hanolotra fisaorana sy fankasitrahana ho an'ireo bénévole zay miasa eto. Le hoe fisaorana sy fankasitrahana io tsy hoe vitakory miasa fa noho ny fahitana fa misy an'izany bénévole zany zay mahana fandrava-tena tokoa ary tsapa sy tena hita izy satria nareo zay miasa ato tena hita hoe iankina ny asa be zay atao anatin'ity plateforme ty dia zay no nahatonga ny ministre zany no naniraka anay hanao an'izay fisaorana sy fankasitrahana zay dia ao anatin'izay dia misy zavatra maromaro vitsivitsy ireo tsy dia tena ireo koa no tena zava-dehibe satria zavatra kely dia kely ihany ireo. Ho an'ny fitahiana dia fanehoana fitiavan-tanindrazana ny filatsahana an-tsitrapo ao anatin'izao ady amin'ny Covid-19 izao. Fanetretenako noho ny fitiavako ny tanindrazako dia vonana no bénévole ka ny betsaka tatao amin'ity. Ilaina ny fifanomezan-tanana raha tiana ho foana ainga an'izao valana retin'izao. Ny plateforme nationale de gestion médicale dia manentana ny tsirairay mba hanao izay vitany amin'izao ady ombonana izao. Oetsy amin'ny tsena nisotro kosintsika amin'ity fanadihadiana manaraka ity mifanaretsaka ny mpividy sy ny mpivarotra androany dia tsy isotry androany tokoa mantsy no andro voalohany amin'ny fiverenan'ny tsena lehibe isan-kerinandro fanadihadiana avy hatrany. Taoriny ny fanambarana avy amin'ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny ministeran'ny varotra izay nilaza fa afaka miverina amin'ny asan'ireo mpivarotra dia toy izao ny zava-misy ety amin'ny tsena lehibe isan-kerinandro ety isotry. Ny olona no betsaka fa ny mividy vitsy hoy ireo mpivarotra sahirana ny olona tsy manam-bola ka dia lasa mijerijery sy manontany fotsiny izy ireo. Mbola tsisy olona mihitsy mahatonga an'izany ngamba mety le tsy fisian'le taxi be satria taxi be any tsy na mamelona ny tsenana Ambodisotro fa zao tena maina fa efa asa moa le izy dia efa eto miaritra tamin'ny alahady talohan'ilay confinement total teo iny zay amin'ny varotra farany dia androana zao vao miverina ny varotra mafy le izy ka tena mafy nefa tsy hita mifanjakana le izy fa mafy be le izy zareo ohatra mivarina miteny amin'ny télé sy ny ambony fotsiny fa mafy be le izy. Araka ny nambaran'ity mpivarotra friperira ity hatrany dia mbola tsy vaky lova izy tamin'ny fotoana nandalovana iteny isotry raha tokony efa mahalafo 2 hetsy ariary izy raha tamin'ny fotoana talohan'ny fihibohana. Oh, encore panne de courant, arrêt de production, arrêt de chantier et même plus. Pour tous ces problèmes d'énergie, notre solution, les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA, garantie 1 an, SAV de qualité. Fini les coupures, soyez autonome. Batimax, la qualité au meilleur prix. Tovolahy ray namoniny sakay zany voaraika amin'ny 20 taona monja ny voasambotra ny mpitandro ny filaminana jiolahy mpangalatr-omby ny ray sipotsiny tao amin'ny tsenana Ambohibary. Ireo ndray no isan'ny vaovao lehibe misongadina ao anatin'ny vaovao tapatapany rahantsika amin'ny namana Volasoa Ravelson. Mirongatra ny asan-jolamy zao vanim-potoana fibohan'izao tsy afabela amin'izany ny ao amin'ny boribory-tany fahenina. Araka ny vaovao nampitaina dia mpangalatra ray ny tratra ny andro masom-pokon'olona teny ambohy mitsinjo ambohy manarina na mandroa hafa tafatsoaka ary mbola karohana hatramin'izao.
natolotra ny polisy nisy boribory tany fahinana avy hatrany ty olon-dratsy izay mariana fampameri-keloka voatsy ampy ray volana akory zay no nivoaka ny fonja dia izao tratra nangalatra zao indray tovolaray izay namoniny sakaiza voaraika amin'ny 20 taona monja no nisamborony mpitandro ny filaminana ary no tanàna-ponja tany Antsirabe ny 20 jolay no hita tao Anjanavaratra Fokotany Tsara Tanàna commune Lakamisy Antsirabe faharoa ny nofo mangatsika an'ity tovavy ity voatsindro ny zava-maranitra ny fony ka niteraka ny fahafatesany zany araky ny fizahana nataon'ny mpitsabo rehefa nataony fanadidina dia ty tovolahy sakaiza ny voalaza fa nahavandoza ny aiky ny elo ny ty farany ity araky ny fanazavany dia nindrambola taminy ty tovavy saingy tsy tafaveriny zany teo ny nanomboan'izy ireo niaraka ny fahametoky izy ireo fa faty no isarahana izay ny nahatonga azy namony ity sakaizany taoriny velam-pandriky ny zandary sy avy eo amin'ny poste avancé faravohitra tariany GPNC Rakotonanary sy ireo mpiara-miasa aminy dia niraisi-potsiny tao an-tsena Ambohibary reto Jolapangalatromby sy ireo namandretra tao anorana Fokotany telo mirefy Soaiadanana commune Finaninony Atsimo distrika Faratsio ny aliny 20 jolay i 7 jolay 2024 no nitsehony zany alatromby zany rehefa nizavaina ireo dahalo dia mbola nahatratrarana basy vita gasy misa roa bala calibre 12 lefina antsibe ary odigasy izy ireo zanatoboparitry ny zandary mandrisy miarina rivo distrika Nandilamena dahalo misa efatra indray ny voasambotry ny zandary avy eo amin'ny sahy ho lafo 520 basy vita gasy PA sy chargeur misa roa izay nisy bala misa enina basy vita gasy ray calibre 12 izay tsy nahitana balany rongony izay mbola amin'ny raviny sy efa voafono anaty taratasy maromaro ary odigasy fampiasan'izy ireo rehefa manao fanafiana no tratra ny araka tamin'ireto dahalo rehefa nataon'ny zandary ny fisavana azy lafiny tsy fandriampahalemana mandry andrianaratsy ny mponina any amin'ny distrika Anambatondrazaka amin'ny sesiny Asanjiola amin'ny endriny maro samihafa fakana-keriny indray no nitranga tany amin'ny Fokotany Betambako commune Bejofo ny arivan'ny zoma faran'ny volana Jolay lasa teo ray mpianakaviana iray tokony 12 taona no nisy nakan-keriny mitaky vola 12 tapitrisa ariary ireto baka-keriny ireto fanadihadiana miaraka amin'ny namana Josina avy any Ambatondrazaka mbola teo ampianona tantara toy ny mahazatra azy isakariva ny tao amin'ilay tokantrano no tonga ireo jiolahy miandamy ambavy zany arivan'iny ny ambiny dia paika ny tamin'ny fito sasany dia lasa ny tantara zay dia tonga tao an-trano moa zany zay mbola tsy nahazo tory avy na mielatra lamba dia tsy tampitra avy ny familaranay lamba dia izy fa voasambotra tato amin'ilay fivarotanay dia fa nientiny azy lefa nientsinana trano dia avia zany zay nitarony ireo varavarana sy toraka toalina sisany ianay farany dia tian'ny farany sisany hoe le tsy avonjea fa maty aty hatramin'ny fotoana nakan'ilay olon-dratsy an'ilay iray mpianakaviana dia indrona azo antso telefônina ny mpianakavian'ilay takalonaina nitaky 12 tapitrisa ariary ireo olon-dratsy ary nanondro ny toerana anaterana izany hatramin'izao mbola tsy miverina fa ny telefônina tonga hoe andrefana raha mainty zany zareo dia vola 12 tapitrisa ny dadiavany zareo ny isan'ilay olona nitondra ananjy olona anaky 5 vehivavy ray nampandreny se Fokotany ny fianakavian'ilay nalaina-keriny ny rosy tamin'ny fanarahan-diny fokon'olona tonga dia nandray andraikitra avy hatrany aho nanao ny fomba ary rehefa voro moa ny vahoaka zany dia lasa ny paritaka nanara-dina nanao ny fikaroana nefa hatramin'izao ora hitenenako zao zany dia mbola tsy misy ny vaovao voaray mahakasika an'izany hoe ary le toerana misy anazy efa trampaitrenesina ihany koa ny mpitandro ny filaminana na eo anivon'ny gendarmerie na eo anivon'ny miaramila niantso ny mpitandro filaminana teo amin'ny poste fixe Bejofo ny tenako dia fa nampafantatra ny zareo ny zava-misy dia iny moa zareo zany dia fa nilaza le chef de poste ny hoe iantso ny zareo any Vodiala izy dia ampandrehany koa ny miaramila any Ambodiaviavy dia taorina kelin'izay moa dia efa tonga izy miakatra teto aminay hatramin'ny fotoana anazahoana ny vaovao tsy fantatra na velona na maty ilay iray mpianakaviana izay mbola any am-pelatana n'ireo jiolahy pakan-keriny
mbola anatin'izay tsy fandriam-pahalemana izay fa etsy amin'ny commune Masindray kosa indray fanafian-dalo tany amin'ny fokontany ny Falerivo ao anatin'ny commune Masindray omaly alina vokany olona iray ny voatifitra ary naratra mafy nandritra izany fanafiana izany. Tokatrano anankiroa no nitafian-dalo ampolony omaly alina tokony tamin'ny sivy sasany tanoany tao amin'ny fokotany Falerivo commune Masindray district Anatsimondrano. Naratra nandritra zany ny olona ray mpifanolo-bodrindrina. Izay efa hoandritra ny herintaona satria matahotra an'le dalo fa ety aminay zany tena matety mpiavy le dalo. Dia efa mandritra ny herintaona mahery izay tsy mbo samatory amin'ny tranona io fa misitrisitrika izay roa zany. Tondra zavatra dia misitrisitrika any. Dia izay zany tsy natratrarany anay izao halina izay roa tsy tao anatin'io trano io. Dia io moa zany vakiny ihany le varavarana fa izay efa misitrisitrika any fa zay tsy samatory amin'ny tranona io tsony mihitsy fa dia raiky dolo zay dia tsy tafapetraka dia ireo zanaka ireo nefa mipetraka eto ihany. Dia rehefa tsy nahita tato izy zany fa dia nakorotany daholo nefa nao an-tranona eo mbola tsy voavoatrako e. Dia niditra tamin'ny tranony roa zanako roa izy. Dia rehefa avy eo izy zany niteny hoe aiza ny vola ozy izy ito fianko ihany dia hoe tsisy vola dia hoe le ray aty avelany aty miteny hoe tsy tany alesa ozy izy le izy ozy izy fa amroa avaratra roa sady zay ozy izy varitra le izy ozy izy no tao le mivaritra le karoty fa tsisy vola le ty amin'io ozy izy. Nifanehatra tamin'ny lehilahy mpiambi-tanàna reto dalo ampolony ary velona ny fifanjevona. Ny fokon'olona ny torabato ary ny dalina napoaka basy ka nahavoto eo ambany takibany ny mponina ray izay voaterina lefa teny amin'ny Asiera. Ny hafarany dia nitsoaka tsy nahazo na inona ny dalo. Nisy tamin'ny mponina no niandro zandary tamin'ny oaly io ihany. Nitaraina nefa ny mponina fa tara ny fahatongavan'ny zandary ary miandrandra ny hanaovan'ny zandary fisafona amin'ny alina izy ireo. Ho an'ny commune manokana dia efa nisy ny fepetra iadina amin'izay tsy fandriam-pahalemana izay. Momba n'le fandriam-pahalemana zany dia tsy milamina ka mangeta eto zay zandarma zany mba hanao patrouille isan-kalina ety raha ohatra ka mbo azo atao satria ny zandarma lavitra raha ohatra ka mba hatsona. Raha halina zao izy natsona adiny 3 vao tonga taty ka tsy tratrany mihitsy le izy zany raha ohatra ka ohatr'izay amin'ny atoandro izy nefa makaty amin'ny atoandro inona moa ny dalo tonga amin'ny atoandro fa tsy amin'ny alina foana ny tonga izy. Mariana fa efa mambolana maromaro zao no miandry tanàna amin'ny alina ny vatan-dehilahy any atoerana fa tsy manakana ny dalo anefa zany. Vaovao ny trangam-piarahamonina nahitana lozam-piarakodia miisa efajato teto Analamanga nandritra izay fiboana izay araka ny tatitry ny polisy pirenena ny fandehanana mafy no ny lalana malalaka no voalaza fa antony mahabetsaka izay lozam-piarakodia izay mitatitra ny vaovao Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoason. Misa efajato ny lozam-pifamoivoizana ny tranga teto Analamanga nandritra ny fiboana ny fandehanana mafy no nisan'ny antony voalohany nambarany teo anivon'ny polisy pirenena fa mitarika ny lozam-pifamoivoizana ary miantso indrindra ny mpamily mba hitandrina ary tsy rimirimina dia malalaka aza ny lalana amin'izao fotoana ny fiboana izao. Nanomboan'izay fiboana izay dia somary maromaro le accident ka eo zany efa nametraka fepetra mihitsy izahay hoe tsy ao anatin'ny fahalalan'le lalana zany mahatonga le olona mandeha mafy dia lasa betsaka loatra le accident satria efa natratra tany amin'ny efajato nisan'ny accident tafiditra anatiny zany ny accident mortel, ny accident corporel, ny accident matériel. Zany izay vao omaly moa zany nisy olona mamo izay nanao accident teny Ampasapito nidona tamin'ny camion ny fivondronana. Izany hoe hatreto zany aloha dia iangaviana mihitsy na dia efa mikatona raha mibara fa mbola misy mitondra fiara ihany sady mbola mahita ny toerana fisotroana toko sady mbola mamo no mahatonga ny accident reny. Misy moa zany tena manao faninina mihitsy mitondra tômôbila mafy ka hatreto zany zay eto amin'ny polisy pirenena dia manentana mihitsy hoe mba moramora retsika na malalaka aza le lalana fa le misy an'le tsy lozany misy an'le olona mitsirika sy le manapakatapaka dia lasa mahatonga n'le accident. Nanamafy ihany koa ny teo anivon'ny polisy pirenena fa tsy azon'ny olona tsy manana antony mazava hivezivezena ao anatin'ny couvre-feu izay manomboka amin'ny 8 ora alina hatramin'ny 4 ora maraina.
ho an'ny kongo kosa indray tsika amin'ity vaovao manaraka ity nisy onona savorivory tany ikongo vokatry ny fandisiranyilay olona na vandoza na faty olona iray izay efa teo ampelantanany mpitandro ny filaminana moa ity olona ity nitroatra vokatry izany ireo mponina tany antoerana fanadadiana irahantsika amin'ny namana lova ramanantsao karoina fatratra amin'izao fotoana izao ilay olona voaroroy ho namono olona atao amin'ny commune ambanivohitra Sahalanina district any Kongo. Araka ny nambaran'ny sekretera-panjakana amin'ny sahanan'ny zandarmaria-pirenena ny jeneraly Ravalomanina Richard koa dia ny farimbona ny polisy pirenena sy ny zandarmaria-pirenena ao anatin'ity raharaha ity. Tany Sahalonina zany nisy namono olona dia voasambotra ny ray tamin'izy ireo. Dia voasambotra ny ray tamin'izy ireo polisy moa no nasambotra anazy dia afaka nitsoaka le olona rehefa avy eo. Dia misy tady anao fitsaram-bahoaka zany tany amin'le toerana satria everinareo fa hoe mpitandro filaminana ve no nambotsitra an'le olona fa tsy misy an'izay zany le izy fa afaka nitsoaka dia miaraka mitady azy daholo zany zao na gendarme na polisy tady amin'ireo le itida zany le nandositra io dia mbola mitady koa zany ireo olona namany zay nanao heloko mitovy aminazy miaraka taminazy zany dia efa mandeha ny fandaminana ny atoerana miaraka amin'ny député any Kongo député Brunel zany mandeha moa araka sina ny resaka fomban-drazana satria sotoavana malagasy no atao dia misy ny fandresen-dahatra koa amin'ny fanajana ny tany-tandalana. Efa niverina amin'ny loana ny toetra raha ao amin'ny commune ambanivohitra Sahalanina district any Kongo amin'izao fotoana izao olona misy 500 eo eo voatery nitsoaka noho ny fahatahorana fitsaram-bahoaka ihany koa no efa niverina nody ankehitriny. Vaovao ny fampianarana indray mava ho an'ny Tomasina isika fa ho tanterahana ny 3 aogositra izao ny adina ara-panatanjahantena ho an'ny fanadinam-panjakana BEPC vola ravoavy sy tsiry rakotoazo. Ototsaina manomboka amin'ny alatsinainy fahatelo ny volana aogositra ho avy izao ny adina ara-panatanjahantena amin'ny fanadinana BEPC any amin'ny farikadidim-pampianarana Tomasina voalohany izara amin'ny toeram-panadinana roa ireo mpiadina ao amin'ny CEG Ratsimilao sy ao amin'ny lycée Rave Mananjara noho ny amiarana Parsalmana dia tsy maintsy misy ny fepetrany raisiny. Eto magnano antsoavy amintsika ray aman-dreny ampitondray stylo ny zanakatsikany satria amin'ny fanadinam-panjakana otrotony rehefa vita ny adina ara-panatanjahantena dia tsy maintsy manao soni mba tsy famezivezeny zay stylo zay mba hoe tsy hindrana amin'ny namany izy dia tsy maintsy tokony hitondra penina ny nazy raiky ny mpiadina anaovany soni manamarika fa na vita tanteraka zany adina ara-panatanjahantena zay izy mba tsy hifampindrana stylo ho sanatriny vava dia ampijailitsika ray aman-dreny miala avy an-trano fa zay no lamina no raisina. Mikasika ny sport collectif teo na be resaka na hoe mety ny azo azy ny saignatsika ray aman-dreny ho vita ihany isy tsy ho vita efa ny teknisianina no nandray ny fepetra mikasika amin'izay tsisy fampikasohana na dia kely na ny football na ny basketball na ny handball efa noraisina reny ny fomba hafakely amin'ny ty taona indray mandeha ity tsy mifampikasoka na amin'iza ny mpiadina tsirairay. Eto dia misaotra ny CRCO aty Antsinanana zay taritiny indray matoa gouverneur zay nanome ny fitaovana entiny miatrika an'izay rehetrarehetra zay indrindra indrindra ho an'ireo mpampianatra zay anadina dia nomena visière nomena gel no zarana ataontsika hoe na ny dokotera dia tsy maintsy manana gant dia manana zay visière zay dia nizarana an'izay gel désinfectant zay ampiasaigny mba hiarovana an'izay rehetrarehetra zay. Mikasika izy takeo hoe ny ray aman-dreny tsy afaka miditra anatin'ny tokotanin'ny centre d'examen fa kosa raha misy taleny sekoly na tompona andraikitra amin'ny sekoly na hoe surveillant andeha hanara-maso ny mpianany dia omena lalina malalaka atra hoe raha ohatra misy fantany ny fotoana anaovan'ny mpianany dia mba mijery izy sao maninona fa tsy misy atahorana fa efa niraisina misy dokotera misy paramède ao zay iantoko an'izay raha ohatra ka misy fahasarotana raha ataontsika hoe misy zaza somary fanimpanina amin'le azakazaka zay manome toky atsika ray aman-dreny no raisina ny fepetra rehetrarehetra ary hamantegna zay fa hizotra ny zakasy-andavany fa dia hialana atsiny satria atsika ndraiky mandray hoe mitondra zanakatsika menaky ny aigna io indraindray filmegna mihitsy ny zanakatsika zao no makabepeso hoe amin'ity ray mandeha ity dia tsy mahazo miditra any anatin'ny centre d'examen ny ray aman-dreny. Na ny fiatriana ny adina ara-panatanjahantena iraisana na ny sport collectif azy dia efa voaomana ny rehetra mba tsy hisiny ny fifampikasoana.
kasina fotodrafitrasa dia rahantsika mafantatra rehefa vita ny BPC dia iroso amin'ny baccalauréat efa nifagnatona tagnan'ny office de bac ny ato anatin'ny Cisco efa feno fasikany mba hialagna mety olana karaha tamin'ny taona lasa hoe misy ataontsika hoe misy tsy fampitombanana tamin'izay kianja zay efa mijerevanay zao efa vita daolony tokony ho izy ny kianja indrindra fa ho an'izay fasika zay somary nanano sarotra tamin'ny herintaona efa nampiaisina office de bac ny tagnany satria vao vitany ataontsika hoe Ava ho totosa moa ity adina raha-panatanjahantena BPC ity dia iroso amin'ny adina ho an'ny baccalauréat no Tomasina voalohany efa vonona ny fotodrafitrasa rehetra amin'izany na ny fitaovana ampiasaina amin'ny fanadiovana ny dobo filomanosana aza marina moa fa mpiadana 580 amin'izatra no ny safidy ny anao natation amin'izany fanadinana izany. Na dia mandalo fotoatsaritra azy ny orinasa tsy miakina amin'izao fotoana izao dia tsy nikely soroka ireo orinasa malagasy mivondrona ao amin'ny syndicat ny industrie manampy ny mpiasa ny fahasalamana fanadihadina. Ny mpitsabo no manana ndraikitra goavana indrindra amin'izao ady amin'ny Covid-19 izao rariny loatra raha toa ka tohanana izy ireo hoy ny syndicat ny industrie eto Madagasikara. Isan'ny orinasa nandray anjara mavitrika namaly ny antson'ny SIM ho fanohanana ireo mpitsabo amin'ireo hôpitaly telo lehibe eto an-drenivohitra ny vondrona SMTP. Izahay dia ao anatin'ny SIM Société Industrie de Madagascar dia ho fandraisana anjara ho fiarah-miasa fiarah-mientana ho fanampiana amin'ny fiadina valanaretina coronavirus dia nandray anjara izahay groupe SMTP namé Firokil 4 boîtes de 5 litres misy ao anatin'ny boîte anankiray misy 4 bidons de 5 litres Firokil izy io tena natokana désinfectant natokana hiadivana manokana ho an'ity valanaretina amin'ny coronavirus ity. Firokil dia désinfectant vokarin'ny groupe SMTP ny société Agrivet mihitsy zany tena mamokatra an'izy io vitanay vita malagasy vita eto Madagasikara ao ny Agrivet. Fandarana misedra olana kely kanefa dia raha manana izy dia sedra itsika tsy maintsy mandresitsika resitsika mivalana rehetra. Nanome tokantrano ireo orinasa mpikambana ao amin'ny syndicat ny industrie fa hanao izay ho hafa ny fanohanana ireo mpitsabo amin'izao ady amin'ny Covid-19 izao. Dia isorana betsaka ianao teo plasy teo mpivavy tany tokantrano tany nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany isorana iny koa ireo namana rehetra teknisianina nanatosany vaovao tamin'ity androany ity sy ireo mpanao gazety nanampy tamin'ny fanangonana ny vaovao izay natolotra antsika tany an-tokantrano tany. Manome fotoana anao ray ny tenako amin'ny manaraka veloma tokoa.